ho an'izay olona voantso sady masina, mba amin'izay rehetra miantso ny anaran'i Jesosy Kristy eny amin'ny tany rehetra, ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesosy Kristy tompontsika. Amen. Ny Salamo fahaenina amin'ny valopolo andininy voalohany hatramin'ny fahafolo no andeha iombonantsika hiderantsika n'Andriamanitra manao hoe: Atongolamy ny sofinao Jehovah, ka valio aho, fa ory sy malahelo, arovo ny fanahy, fa masina aho. Andriamanitro, vonjeo ny mpanomponao izay matoky anao. Tompo, mamindrafo amiko, fa ianao no hitarainako mandrakariva. Ampifalio amin'ny fanahy ny mpanomponao, fa ianao tompo no ananganako ny fanahiko. Fa ianao tompo no tsara sady mamela heloko, ary be famindram-po amin'izay rehetra miantso anao. Mandrenesa ny fivavako Jehovah, ary peno ny feon'ny fifonako. Amin'ny andro fahoriko dia miantso anao aho, fa mamaly ahy ianao. Tsy misy tahaka anao tompo amin'ireo Andriamanitra, ary tsy misy tahaka ny asanao. Ny firenena rehetra nataonao dia ho avy ankohaka eo anatrehanao tompo, ka hanome voninahitra ny anaranao. Fa lehibe ianao ka manao zava-mahagaga, ianao rery ihany no Andriamanitra. Amen. Vavaka isika rehavako. Ny dera, ny saotra, ny laza, ny voninahitra Andriamanitro no asandratray amin'ity andro voalohany amin'ny herinandro, fotoana natokana hiderana sy hanomezana voninahitra ny anaranao ity. Antsonay ianao Andriamanitra Ray, lay mpahary sy mpamindra fo. Antsonay Jesosy Kristy zanan'ilay mpamonjy ity anay. Antsonay mifanay masina, le mpanavao mpitaridalana, la mitantana anay amin'ny tanana ankavanana ny fahamarinanao, hanatrika naiza naiza iangonany roa na telo amin'ny anaranao, dia ho eo afovoany anao. Koa vangio manokana isa tokantrano amin'ny toerana rehetra mahenika izao tontolo izao izay misy an'ny fiaraha-mivavaky ny mpino, dia atrehinao Andriamanitra izany. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Rehavako malala, andeha hoenontsika ny sitrapon'Andriamanitra izay homeny tompo antsika amin'ity andro anio ity hony tompo. Ry zanak'Israely,
miverena amin'i Jehovah Andriamanitra Abrahama sy Isaka ary Israely, mba hiverenany ho amin'izao sisa aminareo. Aza manahaka ny rainareo sy ny rahalahinareo izay nivadika tamin'i Jehovah Andriamanitra ny razany, ko aza manamafy ny hatokareo toy ny nataon'ny razanareo. Fa atolory an'i Jehovah ny tananareo, ka midira ao amin'ny fitoerany masina izay no hamasiny no mandrakizay. Ary manompo an'i Jehovah Andriamanitra reo mba hiala aminareo ny fahatezerany rehetra. Fa raha miverina amin'i Jehovah ianareo, dia hahazo famindram-po eo anatrehan'izay nitondra azy ho babo ny rahalahinareo sy ny zanakareo. Ka dia ho tafaverina amin'ity tany ity izy. Fa miantra sy mamindra fo Jehovah, ary tsy mba miamboanareo izy raha miverina aminy anareo. Ary ho Jesosy Kristy, efa tonga ny fotoana ka efa akaiky ny fanjakan'Andriamanitra mibeba ianareo ka minoa ny filazantsara. Amen. Sambatra amin'ny mahitsy lalana izay manderaka lalàn'i Jehovah, sambatra izay mitandrina ny teny vavolombelony ka mitady azy amin'ny fony rehetra. Amen. Ryhavako malala, manoloana izany sitrapon'Andriamanitra izany dia mahatsiaro ho tsy tanteraka eo anatrehan'ny tompo isika ko andeha iombona amin'izao vavaka fifonana izao hivavaka isika. Andriamanitra ray eo, noho ny amin'ny teninao, noho ny amin'ny filazantsaranao masina, noho ny amin'i Jesosy Kristy ilay efa nanolotra ny tenany teo amin'ny hazo fijaliana ho fanavotana anay, dia ndreto izahay sy ny zaza izay nomeninao Jehovah Andriamanitra anay, ndreto izahay sy ny fiangonanao, ndreto izahay sy ny fiarahamonina ny fireneny, ndreto izahay miaraka amin'ny isa-tokantrano te hiverina ao aminao. Tompo, mamindrare fo aminay, mamelare ny elokay, ary aza tsaroanao akory ny fahadisoana izay nataonay ka nanalaviranay anao, nahatonganay ho tafasaraka aminao. Mamindra fo aminay, mamela ny elokay. Aza tsaroanao ny elokay, aza tao isan'ny elokay ane Tompo no mampitonganay ao anatin'ny vanimpotoana mangiry firy, ka zohina aretina tahaka izao. Fa mamindra fo aminay, tsy noho ny aminay fa noho ny aminao, noho ny amin'i Jesosy Kristy lay efa nanolo tena ho anay. Amin'ny anarany Jesosy ary no anantenanay fa voavelany elokay ka isaoranay ny anaranao. Amen. Yeah.
才依然在那，西马里夫妻在我，你弟弟你打拉那夫妻里度我，你ravako malala eno iary ny teny famezatoky izay atolotry ny tompo antsika ankehitriny ho ny tompo rehefa afaka izany dia hiverinao ka hanangana ny tranolainy davida izay efa ny anjery ary anangana izay efa ravao ka hamboatra azy indray mba hitady ny tompo ny olona sisa sy ny jentilisa rehetra izay efa ny antsona ny anarako ho jehova izay manao izany zavatra fantatra hatramin'ny voalohany indrindra izany arak'izany ry havako malala amin'ny anarany jesosy kristy ilay tompo sy mpamonjy no anambaranay fa voavelany helokareo midera ny anaran'ny masina fa sambatra ny olona izay voavelany helo sy voasarona ny fahotany sambatra ny olona izay tsy isain' jehovah heloka ary tsy misy fitaka ny fanahiny amen Mi ni Rachani pamunjina rifu kumbazere Fana sichamana kaufianana Nirani zesa sinutena avutu Kasabacha sichechi kawapu aoka ry isika izao iombona amin'ny fanekem-pinoana apôstôlika izay ombona antsika amin'ny fiangonana masina maneran'izao tontolo izao manao hoe mino an'Andriamanitra raitsy tompo anao ny lanitra sy ny tany aho ary mino an'i Jesosy Kristy zananylay tokana tompontsika izay nitorotoroana tamin'ny fanahy masina nateraky Maria Virjina nijary raha nanapaka io Pontio Pilato nombona tamin'ny azo fijaliana matoka nalevina nidina tany amin'ny fiaina tsy hita nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo niakatra ho any an-danitra nipetraka eo ankavanan'Andriamanitra raitsy tompo avy any nyeviny tsara nyvelona sy ny maty mino ny fanahy masina aho ny fiangonana masina maneran'izao tontolo izao ny fiombonany olona masina ny famelan-keloka ny fitsanganany tena amin'ny maty ary ny fiainana mandrakizay amen ivavaka angataka ny fanahy masina isika ry havako alohan'ny amakina ireo soratra masina amintsika raha eo tonga ny fotoana izay amakinay ny teninao masina ko angatahnay indrindra ny fanahy masina ambomba ny mpanomponao izay hamaky sy hitory hanambara ny afatra ao ambomba
ny teninao. Iantefa any am-pony tsirairay avy ny amin'ny sambatan'olona mba hahatonga ny fony izy ireny ho tonony tany tsara aniriny ny teninao. Miasafanay masono amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompo. Amen. Tantara faharoa toko fahatelopolo andininy voalohany hatramin'ny fahasivy amin'ny anaran'ny Tompo manao hoe: ary Ezekia naniraka tany amin'ny Israely sy ny Joda rehetra ka nanoratra taratasy ho amin'ny Efraima sy ny Manase koa mba hankanesany any an-tranon'i Jehovah any Jerosalema hitandrina ny Paska ho an'i Jehovah Andriamanitry ny Israely, fa ny mpanjaka sy ny mpanapaka mba amin'ny fiangonana rehetra tany Jerosalema dia niara-ny hevitra ny amin'ny hitandremana ny Paska amin'ny volana faharoa. Nefa tsy nahatandrina azy tamin'izany andro izany izy, satria ny mpisorona tsy mbola nanamasina ny tenany loatra, ary ny olona koa tsy mbola vory tany Jerosalema. Ary sitraky ny mpanjaka sy ny fiangonana rehetra izany dia nandidy handefa teny eran' Israely rehetra hatrany Berisheba ka hatrany Dana izy mba hankanesan'ny olona hitandrina ny Paska ho an'i Jehovah Andriamanitra Israely any Jerosalema, fa ny be sy ny maro tsy mba nitandrina azy araka ny voasoratra. Dia lasany tsy mandoa ny hitondra ny taratasy avy amin'ny mpanjaka sy ny mpanapaka hitetin' Israely sy ny Joda rehetra, ka nilaza araka ny didin'ny mpanjaka hoe: ry zanak'Israely eo, miverena amin'i Jehovah Andriamanitry Abrahama sy Isaka, ary Israely mba hiverenany ho amin'izay sisa aminareo izay tsy azo ny tanan'ireo mpanjaka ny Asiria. Aza manahaka ny rainareo sy ny rahalahinareo izay nivadika tamin'i Jehovah Andriamanitry ny razana, ka dia natolo ny ho figagana arak'izao hitanareo izao izy. Koa aza manamafy ny hatokareo toy ny nataon'ny razanareo, fa atolory an'i Jehovah ny tanànanareo ka midiro amin'ny fitoeran'ny masina izay no hamasininy ho mandrakizay, ary manompo an'i Jehovah Andriamanitrareo mba hiala aminareo ny fahatezerany rehetra. Fa raha miverina amin'i Jehovah ianareo dia hahazo famindrampo eo anatrehan'izay mitondra azy ho babo ny rahalahinareo sy ny zanakareo, ka dia ho tafaverina amin'ity tany ity izy fa miantra sy mamindra fo Jehovah Andriamanitrareo, ary tsy mba hiamboanareo izy raha miverina aminy ianareo. Amen. Filazantsara araka amin'ny Marika toko voalohany andininy fahaefatra ambin'ny folo sy ny fahadimy ambin'ny folo amin'ny anaran'ny Tompo manao hoe: ary rehefa voasambotra Jaona dia nankany Galilia Jesosa nitory ny filazantsara an'Andriamanitra ka nanao hoe: efa tonga ny fotoana ka efa akaiky ny fanjakan'Andriamanitra, mibeba ianareo ka minoa ny filazantsara. Amen. Faranantsika eo amin'ny bokyn'ny Asan'ny Apôstôly, Asan'ny Apôstôly toko fahadimy ambin'ny folo ny andininy fahatelo ambin'ny folo hatramin'ny fahairaika amby roapolo amin'ny anaran'ny Tompo hatrany no makitsika ny teny. Ary rehefa nitsahatra tsy ny teny izy roa lahy dia namaly Jakoba ka nanao hoe: ry rahalahy, miaino aho. Simona efa nanambara izay nitsinjovan'Andriamanitra ny jentilisa tamin'ny voalohany hanalan'ny olona amin'ny ankalazana ny anarany, ary mifanaraka amin'izany ny tenin'ny mpaminany araka ny voasoratra hoe: rehefa afaka izany dia hiverina aho ka hanangana ny trano lain'i Davida izay efa nianjera, ary hanangana izay efa rava aho ka hamboatra azy indray
mba hitadin'ny tompo ny olona sisa sy ny jentilisa rehetra izay efa ny antsona ny anarako ho Jehova. Izay manao izany zavatra fantatra hatramin'ny voalohany indrindra izany. Ko dia izao no hevitro, tsy mety raha isika manome fahasahiranana ny avy amin'ny jentilisa izay miverina ho amin'Andriamanitra. Fa aoka hanoratra epistily aminy isika mba hifadin'ny hena fahavetavetana aterina amin'ny sampy sy ny fijangajangana ary ny zavatra kendaina sy ny ra. Fa hatramin'ny razana fahiny dia manana izay mitory azy ao amin'ny isan-tanàna Mosesy, favakiana ao amin'ny sinagoga rehetra isa-tsabata ny teniny. Ray masono, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao amin'ny fahamarinana. Amen. Fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ilay Andriamanitra iray sy Jesosy Kristy tompontsika. Amen. Raha mandinika ireo tenin'Andriamanitra telo izay novakiana tamintsika teo isika ry havako malala, dia ny zavatra iombona an'ireo perikopa telo ireo dia ny firesahana andaniny momba ny vanim-potoana na ny fotoana. Fa etsakilany kosa dia samy miresaka ny fibebahana sy ny fiverenana amin'Andriamanitra avokoa ireo tenin'Andriamanitra telo eo ambany masotsika ireo. Ao amin'ny tantara faharoa toko fahatelopolo andininy voalohany hatramin'ny fahasivy ohatra dia resahana ny vanim-potoana fankalazana ny paska ary resahana ny antson'Andriamanitra amin'ny Joda sy Israely hiverina amin'izy Andriamanitra fa tsy hanao tahaka ny rainy na tahaka ny razany tany aloha intsony. Rehefa jerentsika eo amin'ny filazantsara araka Marika toko voalohany dia hitantsika ny fotoanany zanak'olona, ny fotoanany fanjakan'Andriamanitra, ka i Jesosy Kristy mihitsy no hitantsika miantso fibebahana, miantso ny olona hino ny filazantsara. Ary farany ao amin'ny asan'ny apôstôly toko fahadimy ambin'ny folo ny andininy fahatelo ambin'ny folo hatramin'ny faraky amin'ny roapolo dia miresaka ny fotoana namonjen'Andriamanitra ny jentilisa fehiny sy ny amin'izay tokony mbola handraisana ireny jentilisa ireny koa amin'ny andro roa ankehitriny. Fanontaniana ry havana izay manoloana antsika dia ny hoe fibebahana ahoana, fibebahana toinona, fibebahana oviana, fibebahana hoaniza no ilaina sy takiny ny filazantsara. Fibebahana ahoana, fibebahana toinona, fibebahana oviana, fibebahana hoaniza no ilaina sy takiny ny filazantsara. Amalitsika izany fanontaniana izany dia hojerentsika misesy ireo perikopa anankitelo. Ny valiny dia ny hoe fibebahana ahoana, ny valiny fibebahana lehibe noho ny andro. Fibebahana lehibe noho ny andro. Fibebahana oviana, valiny fibebahana zao dia zao tsy misy atakandro. Ary ny farany fibebahana ho aniza, valiny fibebahana ho an'ny olona rehetra tsy fidianana saranga. Ndeha ho jerentsika tsirairay izany tenin'Andriamanitra izany ry havako arak'ireo soratra masina novakiana tamintsika. Ny voalohany dia ny hoe
fibebahana ahoana? Valiny fibebahana lehibe noho ny andro. Na raha tianareo dia azo ataoko hoe fibebahana lehibe kokoa, manan-danja kokoa noho ny andro fankalazana. Tantsika ao amin'ny tantara faharoa toko fahatelopolo ny andininy voalohany hatramin'ny fahasivy zany. Tamin'ny andron'ny Ezekia mpanjaka, izay mpanjaka isan'ny nalaza indrindra tamin'ny fanitsim-pivavahana, ny fanadiovana ny tempoly, ny fitaomana ny olona hiverina sy hivavaka amin'Andriamanitra hamonjy tempoly indray, zany no nahazava-dehibe an'ity Ezekia mpanjaka ity. Ezekia no isany mpanjaka ny antso ny vahoaka hankalaza ny paska indray. Zavatra hitantsika nefany, rehefa hankalaza ny paska Ezekia sy ny vahoaka, de mazava fa tsy ny andro no nataony zava-dehibe, tsy ny andro fankalazana ny paska no nataony zava-dehibe, fa ny fiantsonany olona hibebaka. Anehona zany fiantsonany olona hibebaka zany de zao, tsy nankalaza ny paska mihitsy Ezekia raha tsy natao aloha ny fanadiovana ny tempoly. Hitantsika eo amin'ny toko fasivy amin'ny roapolo manontolo zany, ny antson'ny levita sy ny mpisorona Ezekia hanadio ny tempolo, andrava ny tsangambato-tsampy izay nataony aza mpanjaka teo aloha naorony tao amin'ny tempoly, de nasainy Ezekia noravany ny mpisorona sy ny levita zany aloha. Rehefa vita zany dia zay izy vao niantso ny fankalazana ny paska. De hitantsika eto amin'ity perikopa ity fa tsy mifanaraka akory amin'izay voalaza ny lalàna ary ny fotoana fankalazana ny paska. Hitantsika eto ny lalàna de miteny any amin'ny Eksôdôsy toko faharoambin'ny folo ny andininy fahaenina de milaza fa ny andro fahaefatra ambin'ny folo amin'ny volana Nisana, zany hoe ny fahaefatra ambin'ny folo amin'ny volana voalohany no tompony hankalazana ny paska. Zay hitantsika eto nefa de efa niara-nihevitra izy ireo fa atao amin'ny volana faharoa zany, efa nihoatra satria mbola nandrasana ilay fanamasinana ny tempoly. Ary zavatra nahagagantsika ry havana manomboka amin'ny andininy fahaenina ka hatramin'ny fahasivy, raha nandefa ny taratasy fanasana Ezekia mpanjaka nampitondraina ireo tsy mandoa, zany hoe ireo mpitondra hafatra na facteur hotsika zany amin'ny andro ankehitriny, rehefa nandefa ny taratasy fanasana hiantso ny olona hamonjy ny paska Ezekia, dia hitantsika fa fanasam-pibebahana no hitantsika ao, tsy fanasana hamonjy vanim-potoana fa fanasana ny olona ny vahoaka hibebaka, zany no hitantsika. Tena strateriny Ezekia mihitsy mba tsy hanaovana intsony tahaka an'ireo rahalahy, ireo rahalahy Israely zany zay tsy nety niverina tamin'Andriamanitra, na ireo razana tany aloha izay nanangana tsangambato-tsampy, fa mba tena hiverina marina amin'Andriamanitra. Zava-dehibe ry havako malala ny fibebahana alohan'ny fankalazana ny andro na ny paska zany. Tsy mandeha ho azy, tsy kisendrasendra ny fankalazantsika fiangonana ny vanim-potoanan'ny karemy alohan'ny fankalazana ny paska. Tena ilaina fibebahana marina sy fiverenana amin'Andriamanitra tokoa mantsy alohan'izay ankalazana ny karemy ny paska marina. Amin'izao andro ankehitriny izao, tsy kisendrasendra ihany koa izao tenin'Andriamanitra izao mifanitsy sy mifanandrify amin'ny toejavatra iainantsika ankehitriny. Be dia be no mitaraina, tena tsy hankalaza ny paska zany amin'ity, manao hoana ny herinandro masina, dia ahoana le batisa zany tsy atao, dia ahoana le fandraisana mpanasany tompo ireo fandraisana mpandray ireo katekomena zay efa nomanina. Be dia be ny ahiasy ny tebitebi ny olona ny amin'ny andro ny amin'ny fotoana. Antso no ataony soratra masina, meloha izay hankalazantsika ny andro, antsony soratra masinytsika hibebaka, antsony soratra masinytsika mba hiverina marina ary vanim-potoana mety indrindra, ahafahantsika miverina tsy mandiny teny, manapa-kevitra marina eo anatrehan'Andriamanitra,
zao vanim-potoana fiiboana hatramin'izao ahafahany tsiraray avy mihitsy mametraka ny fiainany, mametraka ny safidiny eo anatrehan'Andriamanitra. Fibebahana ahoana? Fibebahana tena izy, fibebahana tsy saritsaromana amin'ny vanim-potoana na amin'ny andro. Fa ny zavatra faharoa izay hitantsika ary avako malala amin'ny tenin'Andriamanitra ambany masontsika, fibebahana oviana, valiny fibebahana izao dia izao. Rehefa mamaky isika ny Marka toko voalohany, averintsika vakiny izany, ny andininy fahaefatra ambin'ny folo sy ny fahadimy ambin'ny folo dia izao no voalaza, manao hoe: ary rehefa voasambotra Jaona dia nankany Galilia Jesoa nitory ny filazantsara an'Andriamanitra ka nanao hoe: efa tonga ny fotoana ka efa kaiky ny fanjakan'Andriamanitra, mibeba ianareo ka minoa ny filazantsara. Tao aoriana ny fitoriana ny filazantsara izay nataony Jaona mpanao batisa tamin'ny fotoanandro dia indro anjaran'i Jesosy Kristy indray izao no mitory ny filazantsara. Efa feno rahateo ny fepetra rehetra ny amin'ny fitoriana filazantsara tokony ataon'i Jesosy Kristy. Efa feno ny fepetra satria efa niran'Andriamanitra tonga ety amin'izao tontolo izao izy. Efa nanambara tamin'ny fomba ofisialy sy tamin'ny fomba mazava Andriamanitra fony natao batisa Jesosy, manao hoe: indro ny zanako malalako izay sitrako, izy no enoy. Ary hitantsika fa izany fanaovam-batisan'ny tompo izany dia efa nialoavana fizany toetra tamin'ny nakany devoly fanahy azy efapolo andro sy fapolo alina tany anefitra. Feno arak'izany ny fepetra hitorian'ny tompo ny filazantsara. Ka indro ankehitriny fotoanan'i Jesosy Kristy indray izao no miteny fa efa tonga ny fotoana, efa kaiky ny fanjakan'Andriamanitra, mibeba ianareo. Te hilaza, te hiteny, te hiantso ny olona rehetra ny tompo, manao hoe: izao ankehitriny izao no fotoana ny fibebahana. Tsy misy tokony andrasana andro intsony, tsy tokony angatahana andro intsony ny fibebahana, fa fotoana mety indrindra ho iverenana marina amin'ny tompo. I Jesosy Kristy tenany mihitsy ary aneny eto no efa miteny, izy no efa fantatsika tsara fa tompon'ny andro, tompon'ny fotoana, ka efa tonga ao anatin'ny fotoanan'Andriamanitra, ao amin'ny fotoanan'i Kristy, ao amin'ny fotoanan'ny zanak'olona, fotoana mpibebahana, fotoana fiverenana, fotoana izay ahafahany tsiraray avy manapa-kevitra izao andro ankehitriny izao. Raha vako malala, zovo motsika ny tsy mahafantatra. Iza ny tsy mahare, efa naverimberina ombenombeny matetika tamintsika fa andro farany izao. Andro farany izao izay ahafahantsika miverina marina ao amin'ny tompo. Tsy anjeny andro lava, tsy anao ampitso lava, fa fotoana mety indrindra izao ahafahanao misafidy ny safidy tsara anatonanao ny tompo. Aza avariny ny amin'ny rehaka maro sy ny amin'ny izay mahasarika ety amin'ity izao tontolo izao ity. Be dehibe tokoa amin'izao tontolo izao no mitaona ny olona hanalavitra an'Andriamanitra. Be dehibe amin'izao tontolo izao no misintona sy misarika ny sain'ny olona tsy hino an'Andriamanitra fa ianao kosa. Amin'izao ankehitriny izao fotoana iverenanao amin'Andriamanitra. Ndra ho tara, ndra ho taraiky, tsy hisy fotoana fibebahana intsony rehefa tonga any amin'ny raolanitra ny tompo. Tsy hisy fotoana fibebahana intsony rehefa tonga ny andro fitsarana, fa zao ny fotoana mety, zao ankehitriny izao ny fotoana intsony tompo anao. Oviana ny tokony bebaka valiny zao ankehitriny izao. Farany ary avako malala, fibebahana ho aniza? Rehefa mamaky ny asan'ny apôstôly toko fa dimy ambin'ny folo isika dia mahita fa fibebahana ho an'ny olona rehetra ny tokony ho atao. Asan'ny apôstôly toko fa dimy ambin'ny folo ny andininy fahatelo ambin'ny folo hatramin'ny fahairaika amin'ny roapolo. Misy ady hevitra lehibe asehon'ity soratra masiny ity eto. Ady hevitra lehibe raha marimarina kokoa
tao amin'ny fiangonana tany Jerosalema, tao amin'ny fiangonana voalohany zany. Ady hevitra ny amin'ny fahafahana mandray ny jentilisa miova ho kristianina na tsy. Moa ve afaka miova ho kristianina ny jentilisa? Ary raha misy jentilisa miova fo ka resy lahatry ny filazantsara, ho raisina ho isan'ny mpino ve izy ireny? Zany no ady hevitra, everina ry havako. Fa ady hevitra diso toerana ihany zany, fa mazava ny ambaran'ny soratra masina. Natao an'ny olona rehetra ny famonjena. Ilay Jesosy Kristy izay maty eo amin'ny hazo fijaliana, dia Jesosy Kristy izay nanolotra ny tenany ho an'izao tontolo izao, ho an'ny olona rehetra. Ary zany ny teny manao hoe, fa toy izao ny tiavan'Andriamanitra izao tontolo izao, fa tsy ny jiosy ihany akory. Toy izao ny tiavan'Andriamanitra izao tontolo izao, nomeny ny zananylay tokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy fanana fiainany mandrakizay. Arak'izany, mazava ny ambara soratra masina fa izay rehetra afaka mandalo ny dingan'ny fibebahana, na iza na iza, na jiosy na jentilisa, tsy mifidy saranga, na manana na tsy manana, na ataontsika hoe ambony na ambany, ka afaka mandalo ny dingan'ny fibebahana, miaiky ny elony, ka vonona hanatona ny Kristy ary andray an'i Kristy ho tompo sy mpamonjy ny fiainana, dia mendrika ho azy ny famonjena sy ny fahasoavana izay atolotro ny tompo. Rehavako malala, mampieritreritra izany tenin'Andriamanitra izany rehefa mandinika ity soratra masina ity tsika. Efa hatramin'ny ela Andriamanitra ny te hamonjy izao tontolo izao, saingy izao tontolo izao ilay mivonjena no indro mani mandrakariva. Ary dia izany no mampandinika ny fiainan'ny fiangonana koa ankehitriny. Matetika ny zavatra hitantsika dia ny hoe ny fiangonana tsy vonona ho vonjena, fa ny jentilisa izay te hiditra ho vonjena tsy avelan'ny fiangonana miditra. Mampieritreritra ry havana, ka ahafahantsika mandiny tena ihany keo anatrehan'ny tompo hoe aiza ho aiza ny anjara toerantsika eo anatrehan'ny fitorianany filazantsara izay nanyrahan'ny tompo ho antsika raha teo. Isika tsy miditra, ary izay te hiditra koa tsy avelantsika hiditra raha teo. Tsy mety izany ry havako, fa ambara soratra masina fa ho an'ny olona rehetra. Ny iraka lehibe izay nanyrahan'ny tompo antsika dia ny hoe ny andehanantsika andray ny famonjena ho an'ny tenantsika aloha, ary rehefa ahantsika ny famonjena dia mandeha ampitiavana isika hitory izany filazahany tsara izany, anambary izany ho amin'ireo olona rehetra noana sy mangetaheta izany fahamarinana izany. Rehefa mijerintsika ry havako ilay teny izay nataon'i Jesosy Kristy tamin'ny mpianatra, fony Jesosy avy niresaka tamin'ilay vehivavy teo ampatsakana, tany ilay vehivavy samaritanina teo ampatsakana, rehefa miverina ny mpianatra avy nividy sakafo dia hoy Jesosy, indro maniraka anareo hijinja izay tsy nafafinareo, fa efa masaka ankehitriny, efa vonona, efa vokatra mendrika hojonjana izy. Ry havako malala, amin'ny tompony fotoana fa tsy atsika, ary amin'ny tompony famonjena fa tsy atsika. Ny anjarantsika dia manaiky ho mpiara-miasa amin'ny tompo hatanteraka ny famonjena izay tia ny tompo apetraka ho an'izao tontolo izao. Raha fehezina ary ny tenin'Andriamanitra ry havako dia izao: tokana ny famonjena, tokana ny loharano famonjena dia Jesosy Kristy ilay tompo sy mpamonjy. Saingy tokana mahenika izao tontolo izao, tokana izay mamindra fosy mianatra ka mbola maome ampahampotoana ao antsika hatramin'izao ora hitenenana izao, ny amin'izay hahafahantsika miverina marina eo anatrehana. Tokana ny famonjena ka hiverenantsika marina tsy ho amin'ny saritsary mpibebahana amin'ny endrika samihafa fankalazana, fa tena ho amin'ny fankalazana marina tokoa dia ny fiverenana anolorantsika ny fotsika an'Andriamanitra marina tokoa. Dia ho an'Andriamanitra irery any any voninahitra. Amen. Yeah.
Ivavaka isika ry havako. Andriamanitro misaotra anao zay ny amin'ny teninao, zay nitaridalana sy nampianatra anay. Ilay teny miteny amin'ny fotoana rehetra, mamango ny fonay ka mandona mora ny fonay hiverina marina aminao. Kondreto izahay Tompo, mitondra ny firenenay hiverina ao aminao, mitondra ny fiangonanay hiverina ao aminao, hitondra ny ankohonanay sy ny tenanay tsirairay avy hiverina aminao. Raisy Tompo, fa ianao nefa niteny fa zay manatona dia tsy mba ho lavoko mihitsy. Raiso, fa mendrika ny famonjenao zahay. Amin'ny anaran'i Jesosy Tompo, amen. Izay ho an'ny fiangonanao, ianao no lohan'ny fiangonana, ianao no tompon'ny fiangonana, ianao no nanorina ny fiangonana. Koa entiny ambavaka aminao ny fiangonana kristianina rehetra manerana izao tontolo izao. Mivavaka aminao manokana izay ho an'ny fiangonan'i Jesosy Kristy eto Madagasikara na ny FJKM, ny Foibe FJKM, ny sinodam-paritany 830 isa ao anatiny, ireo fitandremana sy fiangonana marobe, ny mpitandrina sy ny ambaratonga andrafitra samihafa ao anatiny. Mba ho saina iray sy hivava iray hiaraka ankalazanao, ampandroso ny fiangonanao ary indrindra ampiroborobo ny fanjakanao teniny ety an-tany. Arovo ny fiangonanao Tompo, omety olontsaina endry indrindra amin'ny vanim-potoana sarotra tahaka izao, ahafahany manapa-kevitra ny amin'izay hitondrana ny fiangonanao ho amin'ny fandrosoana marina. Amin'ny anaranao Jesosy nanaovanay izany vavaka izany. Amen. Entiny ambavaka aminao ny fiarahamonina manodidina anay, ny firenenay sy ny firenena rehetra manerana izao tontolo izao, izay miara-misento miara-mitaraina, tahinao ny mpitondra fanjakana isan'ny tompony hatramin'ny filohan'ny repoblika, hatramin'izay ratsa mangaika samihafa any anivon'ny vondrom-bahoaka itsinjara-pahefana.
Enao tompo anomeny fahendrena ka ahatonga azy ireny kiapa ahitany toniny sy andidy ahitany vaniny amin'ny fitantanana ny firenena. Dia taio sy ampaherezy tompo amin'ny adidy sy andraikitra sarotra izay eo antsorony, ary izahay mino fa izay miankina aminao dia hita fiadanana. Tompo, mivavaka manokana ho an'ny Madagasikara izahay. Tanterao aminay ny fanirianay, ka dia hiadana sy ho finaritra sambatra tokoa Madagasikaranay, amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Amen. Mbavaka eo anatrehanao Andriamanitro ny fiatrehan'izao tontolo izao ity valanaretina COVID-19 ity. Dia mivavaka izahay ho an'ireo izay misehatra rehetra amin'ny fitantanana sy ny fifehezana, amin'ny fiarovana izany valanaretina izany tsy ely, da ireo ratsa mangaika samihafa sy andrim-panjakana izay mitantana izany. Ao anatin'izany ny mpitondra fanjakana, ao anatin'izany ny mpitsabo, ireo mpikaroka isa-tokony. Arovy amin'izany ny ain'izy ireo, ary omeo fahalalana tsara avy aminao. Entiny ambavaka aminao ireo izay marary efa azon'izany aretina izany, ianao amin'ny fahatoniana sy fanasitranana, ary amango ny fonin'ny fianakavian'ireo azo ny manjoa, ka meno banga eo amin'ny fiainan'izy ireo ianao. Anaisitra ny alahelo sy ny tomany, ary amome fitsaharana ho amin'ny ady izay atrehany. Amin'ny anaran'i Jesosy nanaovanay izany vavaka izany. Amen. Fantona toy izao Andriamanitro, dia tsaroanay ny teninao izay miteny sy miantso anay. Ianareo rehetra miasa fatratra sy mavesatra entana, mankanesa ty amiko fa izao anome anareo fitsarana. Entinay eo anatrehanao ny adinay, ireo izay misento, ireo izay tratra ny ady intsaina, ireo izay hiaran'ny olana sarobahana, ny marary, ny kamboty, ny mpitondra tena, ny sokajon'olona marefo, ny manana fahalemena amin'ny endriny rehetra, entinay eo anatrehanao. Mivavaka manokan'izahay ho an'ny olana sedray ny isa-tokantrano, ny amin'izay isin'ny fiombonana marina eo anivon'ny rehetra,
andrava ny hevitry ny fisarahana eo anivon'ny mpivady, ny mpianaka, ny mpiraitapo, ny fianakaviana ianao, ka amerina amin'ny laoniny ny fiainany tsirairay avy. Tompo, irina indrindra ranjakan'ny fiadananao ny fiainanay ankehitriny. Mino izay tompo fa mihaino vavaka ianao, ary izay tsy voatono ny vavanay satria fony fisainanay. Ao ianao Andriamanitra ilay maheniky ny zavatra rehetra no ameno anay amin'ny fifaliana. Dia atambatra izany vavaka izany amin'ny vavaka nampianarinao anay fa izay manao hoe: Rainay ho izay any an-danitra, masina ny anaranao, tonga ny an'ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao hoe ty an-tany tahaka ny an-danitra. Omenay anio izay anona sahaza ao anay, ary mamelany elokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Aiza mitondra anay amin'ny fakapanana, manafahanay amin'ny ratsy, manao fanjakana sy ny hery ary voninahitra mandrakizay. Amen. Tanteraka izao fampivavahana izao isika riavako, mamerina hatrany ny fampaherezana ho antsika mpianakavy finoana any amin'ny toerana rehetra misy antsika, azakivy, azaketraka, na eo ny fisentony, na eo ny aya tebiteby, dia mahatsiarotsika fa mandresy ny Andriamanitra izay momba antsika, koa mahereza sy matanja, aza matahotra na mivadipo. Zao no afatra ary ho anao a, ao an-tokantrano a, isa tokantrano tsirairay avy. Dia izao nambaran'ny soratra masina: ho ny tompo, mandehana ry oloko, midira ao amin'ny efitranonao, ary mirindrina varavarana ianao, ka miere kely indray mpimaso monja mandra-palasan'ny fahatezerana ianao. Amen. Raiso ary riavana, izao tsodrano masina tononona amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompontsika izao. Ary Andriamanitry ny fiadanana, izay nitondra an'i Jesosy tompontsika mpiandrondro lehibe hiala amin'ny maty, mitondra rano fanekena mandrakizay, izy anie atanteraka anareo amin'ny tsara rehetra, anao ny sitrapony ka hiasa ao anatinareo izay ankasitrahana eo masony amin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Ho azy anie ny voninahitra mandrakizay mandrakizay. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery any anie ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.